Salon des études supérieures zany aty amin'ny palais des sports Mahamasina totosaina anio fa alakamisy fa 7 volana septambra sy raha pitso fa valon'ny zoma fa 7 volana septambra. Ny hetsika zany dia natokana indrindra ho an'ireo mpianatra izay afaka baccalauréat teo ka mitady ny fianarana ho atao aoriana amin'ny baccalauréat. Zany hoe aty amin'ny fianarana ambaratonga ambony. Ny salon karakaray Mata Jeune moa zany dia salon natokana ho an'ireo toeram-pampianarana ambony aty amin'ny sehatra tsy miankina. Ny isan'ny mpanday anjara ety zao amin'ny taona ety raha ny mampiavaka zany dia fitombony satria eo amin'ny 90 mahery eo zany ny mpanday anjara zao ety amin'ny palais des sports Mahamasina ary voasahana ny sabapampianarana rehetra marobe izy ireo any amin'ny 100 mahery ny azon'ny ankizy safidianana dia zay zany ny zavatra misy ety amin'ny palais des sports Mahamasina. Ny hetsika aloha zany isan-taona dia eo amin'ny 5,000 na 9,000 foana isan-taona zany no ijasan'ny karakara dia hitantsika zany ny resultat. Raha ny fitsidiany ety zany zao ankehitriny dia ny mampiavaka azy moa zany fisian'ilay orientation izay karakarain'zareo avy amin'ny PIPOM projet izy io zany izay manoro ny ankizy ny torolalana na ilay orientation zany ho an'ireo ankizy tena mbola tsy mahalala ny zavatra tiany atao dia anisany hoe azo atao zany mandalo ety amin'ny palais des sports mijery an'izay zavatra zay manoro zareo hoe raha filière série inona ianao dia filière inona metimety kokoa aminao mba tsy ho tonga amin'ilay fahadisom-panantenana zany amin'ny resaka fianarana zany aoriana baka hoe 10 filière dia izay koa zany isan'ny zavatra mampiavaka ny hetsika ety amin'ny palais des sports amin'ity roa andro ity.